Asio sipy kely angahy eto. Dia vakio amin'izay ambany ity. Laokanay ny hena. Hena hena ny ina? Fa hita fa sira ry laokako hena ny loha. Ao hany ity fa ny andro aligna. Aiza mba hihinan rasa misy traka io. Koa angery traka aia ra? Any, any Andravoahangy. Inona ny fasanao? Iny arô Andravoahangy malaky. Ao ra tena tsara. Ah, raha io no fialainantsika mianakavy ko mosa mba miandany amin'ity. Andravoahangy. Aiza mba hihinana io any efa misy traka. Ko zao voahandro traka. Ino traka iny? Asa dia be lavan'ny takitira. Andrahoy ny traka fa ty ho anay. Ah, ko aiza no ataonao hiarigny amin'ny traka? Ko dia raha manaonao foana ianao. Eto io. Mazava. Ay, atao io ny traka. Mahasoa. Ao Mahasoa. Eka. Manao ahoana aby? Ah, asa magnahy moa manao ahoana aby koa? Ah, asa misy magnahy moa amin'ny saosa. Ah, soa. Mianga harivariva fa amin'ity resaka fandriampahalemana eto amin'ny tanànantsika ity moa zany. Fa nisy ina? Ko raha manjaikinjaiky koa tato ho ato ko. Hay. Minga tokony hasiana fandinihana fa be izay asa ratsy tao ho ao izay. De raha olo eo amin'ny lavitra agny ry manao an'izao fa ako ino ro hevitra am'izao? Sy tena natao zany ny fandinihana de aleo apody ny fiambenana amin'ny tanànantsika eto. Hiambigna? Eh. Ako ne iro hambenana tandrify aia ny. De hambenana aby moa. Fa de arakaraky ny fivoriana ataon'ny fokonolona moa zany ro anapahana anazy. Fa de efa mba mampandre fotsiny aho aloha. Sa misy olo ahiahianareo mangalatra mangalatra no. Dia havana sa misy olo ahiahiana loatra aloha. De zao zao ro antony hanaovana ny fiambenana mba hahitana ze trace ny tena marina aminazy. Ay, ah, de hiamy zany Sady isika. samby ho tanànantsika eto mihitsy no mangalatra. Zay, zay. Eh, koa aloha zay fa ny maintsy mety mba misy olo amin'ny tanàna eto ihany. Tena hiavy isika ka. Atao ze handrahana anazy. Eh, koa aho zao taromina fa nahitety ny isan-tokantrano. Eh, ndao arô. De tany alina. Eka, misaotra moa. Ndao arô moa de fitaso ny fitaso ny alina koa. Eka, misaotra moa. Eka ô. De agny. Misaotra ô. Mariny sahety koa ny raha ataonao ty baba. Hay zao zao ny olona fa hiamigna soa. Le sagnatria anao tratra amin'io de akory. Ho tratra ia ra. Sady tsisy tahanao an'io eto, inona ro hohaninareo? Agny andrahoana. Ho tenareo no mimoza tsy an-tanàna eto. Ny fanafody ndray zara vao namiady koa. Sa hisy ho tratra zao. Io andrahoana malaky. Sady ino raha milomana anareo io lesa mitovy zao? Zao taroko zao moa. Ha? De ataovy ary moa. Tako ny tarehinareo ko mibinabina tsy sahala amin'io ko ny raha mahanana Raha anareo. sandrainareo amin'ny tany vahany any. Sao kaoza sagnareo lesa hihinan-kanina? Amiko zendana. Tsy mahay mihinana ny fiainako tany ko zany de milela foana. Izao ko miana-kendry foana. Ny olo tsy aminy zao no olo mampatahatra fa Sa misy raha atahorana hoa zao. Fa rehefa fa le asa tianareo ny ataon'ny silamo zao dia mikofokofoha soa ahahay. Mianara soa. Fa nge raha sagaigy ny taolana nanao ny hoe raha adala ny toan-drainy. Fa inona rô baba ny dikany hoe adala ny toan-drainy? Zay lazaina zao ho'aho. Le agnahy managna 4L, agnareo managna mitigny amy 4 4. Ko le agnahy mahazo mahazo mahavita ty tragno kely ty, agnareo mahavita tragno libodaka be sahaza anareo. Baba, nahita raha soa aho. Raha soa inona ary? Iny. Andriamanitra, raha tahia ty trotraka tahia. Portable an'ny mpampianatra anay no nangalariko. Andriamanitra, raha daonanao foana ty. Raha samba fanao zao. Agnao milaza hoe adala ny toan-drainy. Kiloko zahay ve? Agnao mangala sakoa, aho mangala sanio. Sady manaonao foana tena zaza ty marina. Ny atoy e! Mandroso aho. Mandrosoa. Eka. Ah. Ko mandeha isalasalana ary ro. Manao anao tsika toy? Ah, an sama ngah mana karaby ngah. Salamo io. Soso sama ngah moa. Sosa. Sa izany fa misy raha very koa. Zao ro hiaviana aty amintsika fa ny portable, Portable-ko very. téléphone ny matona. Teny madama mpampianatra zany ro very tao an-dakilasy. Tena samba nahita zao agnay. Azafady moa fa vao lasa tapitra ny tara. Hein? Ke moa nisy téléphone-ko zany napetraka tambony latabatra tan-dakilasy tao de very. Mandehana, mandehana. Oa, tena ma- Mandehana ma- Asa magnahy iny ekeo. Ah, mandehana am resaky ny divay mandehana miavy andrindrina. Hein? Ao, mandrosoa tagny. Eh ro. Ka aho tena mino marina fa ny raika tamin'ny mpianatra tao no nangalaka anazy. Dia aza tsigny rangaha fa zao ry avianay fa tsy maintsy hanao fisavana isaky ny tokantragno misy ny mpianatra ampianarin'ny ramatoa mpampianatra ty zany agnay. Eh eh. Fa raha. Tezinay aby zao ny tragnon'ny ray aman-dreny mianatra an-tanàna dia anjaranareo ato. Ko ny zanako zao vao dieny vao avy iny ko vao eo no vatagna sy tenisa de ao savao sa zao savao. Eka, aza tsigny rano. Ao savao amin'ny lamba sy ny tablao sa misy ino tokony ahihinareo an. Dia miala tsiny indrindra tompoko. Ahoana ndao ny vosy ange da atanareo misitrika valy vosy ihany. Aty moa aloha raha tsy dia misy raha loatra. Fa nendraso ndraiky moa. Ah, ko diso lazaiko ianao. Ko diso lazaiko zao aho. Atao akory? Sa misy raha sa nahita maso an'izao mihitsy. Tena matoky mihitsy fa sa misy an'izao. Tena mino aho fa sa nisy an'izao. Tsa misy. Fa le raha nisy an'izao fotsiny sa hitany taky ny savanareo taky zay alialy zay. Efa tapitra ny savanay iaby ny mpianatra tagny fa ny ato zao ro sisa. Ako ino ny raha nanisava tegna sa nahita nareo? Ke de Ndraso. agny ihany. Ah, Sa misy ho ato ko tokony fa nisava aby isika. Amiko le fahafapo i de zay ro zava-dehibe. Inona zay? Sonnerie-ko zay. Ny.